Miarahaba anareo tsirairay avy any an-tokantrano any a. Voalohany indrindra alohany a, mirary fety sambatra mana fety sambatra, bonne année anareo rehetrarehetra, tratry ny taona ho anareo rehetrarehetra. Santé, bonheur, prospérité. De ny combat-tsika mitohy, ny adintsika mitohy. Io année 2024 io a, année edivantsika, anaovantsika résistance. Io année 2024 io a, année amerenantsika, rétablissement-tsika ny zavatra hoe justice. Io année 2024 io koa année hijerentsika ny ratsy ataony reo mpitondra amin'ny fanjakana reo rehetrarehetra, ary tsy avelantsika intsony mihitsiny a hoe apetrapetraka ohatr'izany, fa ny dossier rehetrarehetra de tasomina daholo, de averina any am-bavany rehefa tsika ny tonga eo amin'ny fanjakana eo. Ny adintsika mafy satria tsy adiny C10 hoe miozongozona sy mihinano tsy fihinana, fa adiny olona mitady ny indépendance. Avereniko amintsika eto hoe inona ny adintsika: tsy hoe ady hoe ty anina zao, non, adiny olona mitady ny indépendance, adiny olona hitsangana. Dikan'izany a, tsy hoe zavatra tsisy dikany hoe andeha hanao ady kely hoe anankiray hoe andeha hanao boycott ny tiana, tsy hoe tsisy dikany iny a, fa tena zavatra ngeza be iny, fa tsy hoe indray fotsiny ianao manao boycott, fa isan'andro ianao no manao boycott, na produit ana karana, ana produit ana vazaha zay mandetika ny tanintsika. Isan'andro koa ianao a no miady a manao boycott a an'ireo olona mamaritra tanindrazana, reo artiste reo. Isan'andro ianao a no manao an'izay asa zay. Misy olona anao ennemi anao, tsy ho fahavalonao am'izay zany, satria ianao efa maka positionnement amin'io zavatra io. Fa tadidio fa ny atsika, ny adintsika ady amin'ny tsara, ny adintsika ady amin'ny mazava, de ny adintsika ady tahiny razana, tahiny Zanahary a, de ny tahin'Andriamanitra, tahiny fanahy elo, tahiny fanahy ny Madagasikara rehetrarehetra. Zay ny adintsika, satria ny adintsika mitady ny indépendance totale ny Madagasikara. Rehefa miteny a, rehefa andeha hiresaka, andeha hanao discours le président, le Andry, président ny mpampisatroka koveta, satria tsy président antsika iny, toute illégalité ny ipetrahany eo a, namono any Roberto, namono olona andry zareo a, natongavany eo amin'io pouvoir io. De zao fotsiny: aza mijery télé, aza asiana audience, aza asiana zavatra mihitsiny a hoe élément ahafahan zareo hoe mitsangana. Reo voavidim-bola reo, kongona voavidim-bola rehetrarehetra reo a, tsy avita à la longue reo hoe hijanona hoe amin'ny taona lavabe hoe hijanona. Jereo fotsiny ny resaka le jerona koa, de jereo ny fanilikiliany an'le vahoaka am'izay. Jereo ny système andrareo a, système efa mipoka, efa mitsifotra, fa aleo izy hitotona ao anatin'le système any ao mihitsiny. Fa zao tsika de hitsangana, na ny olona miteny hoe tsika miady amin'ny vy tsika, atody miady amin'ny vy, miady amin'ny vato, na atody ara tsika na inona tsika, ny atody manome aina, ny vy sy ny vato no manome inona? Tsy manome ininona ny vy sy ny vato. Donc ny but-tsika de amin'ity 2024 ity de mitsangana manao résistance enjana be, ary tsika tsy hoe ho vizana am'izay ady a, fa tsika mitsangana mandrakizay. Fantatsika hoe vola be ny an'ireo no miodikodinao a, vola be, fa reo vola be reo koa, hitanareo reo mpamatsy vola reo koa ho leo au bout d'un moment. Jereo fotsiny a ny devise malagasy efa hatratra 6000 ariary ny 1 euro, indécent zany, tsy tokony ho izy zany. Salut Tina, je t'aime aussi. Tsy tokony izy zany, indécent be zany. Donc ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe ny adintsika tsy makaiza, fa hoe nahazo olona ho ny tary, non, aza mieritreritra an'izany. Matoa lasa dala ny mpanao organisateur aty andafy a, matoa misy miantso ana hoe Cynthia, aza asiana boycott am'izao, de zay zany hetsika antsika zay efa enjana. Matoa le Big MJ a manao an'le t-shirt ana, de misy hoe manao ohatr'izao amin'ny boycott iny a. De misy antony zay, fa misy impact zay ny zavatra ataotsika. Matoa ny matoa le sahita lasa dala, de manao direct, de fafana ny direct, de manao direct, de fafana ny direct, de misy impact zay ny aditsika. Ça fait zany nous sommes dans le bon chemin. Ny lalana aleantsika de lalana tena ao am'le izy, ary ny but atao ho azontsika koa, de ho azontsika amy but ny farany ambony indrindra. Aza mieritreritra mihitsy ny hoe ny essoufflé zany le zavatra na ohatra zany. Non, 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 ny afo atao amitsika ato ny afo atao amy fotsika ato mbola mafana be ary tsy mety maty io jusqu'à ce que Madagasikara tafiakatra, jusqu'à ce que reo saribakoly ny vazaha reo mandony izy rehetra nangalariny tao Madagasikara rehetrarehetra, jusqu'à ce que reo fatina karanareo mamerina vola ny Malagasy, satria amina miliara ny vidanana an'le olombelona, le olona ambony aninao ndry, le tozo, le gendarme iny, amina miliara, amina million sy miliara ny atotototonao. Fa ny olona tia tanindrazana tsy mila vidianana vola zany. Ny olona tia tanindrazana mavita mitsangana. Ny olona tia tanindrazana tanareo ao anatin'ny atao hoe difficulté, ao anatin'ny hoe zavatra hoe sarotra zany ao ianao manana mamoaka ny génie anao, mamoaka ny tena hoe zavatra tsara indrindra hainao ao ianao mahavita an'izany hoe amin'ny zavatra moyen kely mahavita zavatra ngeza be. Tadidio zay teneniko anareo zay, fa c'est dans toute entreprise que vous allez faire, zavatra rehetrarehetra ataonareo de ohatr'izay foana ny fandehany. Ka ny olona zay mieritreritra hoe tiako hitankalany iny, non, ny zavatra hitako fotsiny hoe niantso ana tonatonana ty daholo ny olona miantso hoe aza manao boycott, satria zavatra mety ny zavatra ataoko. Ka tsy le olona le vendravendrana be, le misemijesta be hoe zako ny ty sy ny anina no tena izy. Tsy tenisa no mampiditra an'le vola, tsy tenisa no mampiasa an'le vola, tsy tenisa no very an'le vola, fa ny organisateur. De matoa le Big MJ manao an'iny, de fantatra tsara fa ny impact an'iny boycott iny enjana be. Tsy manaonao zavatra ohatr'izao zany matoa hoe zako ana anao contre six, anao contre six, c'est parce que ny eo amin'ny fasinao eo zay efa enjana be. Leveko nanga ianao de zay de ataovy boycott daholo. Ohatra hitanareo le vary arina be de be io, tadidio fa e faute-ndry le Andry Rajoelina sy ny gouvernement-ny tamin'ny A50 napiditra masomboly tsy namboly ary ararany ny vahoaka amboly, rarany ny vahoaka amboly, tsy meny tany rehefa te amboly ho an'ny Malagasy satria maninona? Satria ampidirana an'le PPN mihinan-tsy fihinany de azona vola any amin'ny azona pourcentage 1 à 5% maximum 10% raha mahazo am'ireny olona mpanondrana PPN ao Madagasikara reny. Tadidio fa mbola karana efa nataoko teo aminareo daholo ny liste ny fatikarana manao ny délégation de service public. Donc tsika ny aditsika eo foana, tsika mbola mitsangana foana, ary tsika tsy manaiky ho rebireben'iza na iza na iza ny lohantsika, fa tsika focus sur l'objectif 2024, de sur ny objectif final hoe miala teo le Andry Rajoelina, satria tsy mila ny otsontsika sy ny klika sy ny klakany. Dikan'izany le Mamy Ravatomanga koa hiala teo koa io. Rehefa manreanina de hoe sisintia ianao tsy matahotra ny ho faty ve ianao manenjika an'izao zao zao? Tsy manenjika, tsy resaka fanenjehana zany, fa zako mamerina ny zavatra ho amin'ny Malagasy. Tanareo zareo mahita olona manao combat hoe olona efa 80 ans pour tena daka nanao discours tary amin'ny an'ny tary hainiko tsara mihitsy. Je pense qu'il allait dire la vérité. Nieritreritra hoe ho teneniny zavatra marina le zazakely vao hiakatra hoe zao ne ny tena izy e. France Afrique ane mahatonga antsika mihinan-tsy fihinany am'izao, hoe mafia africaine ane mahatonga mafia France Afrique ane mahatonga antsika mihinan-tsy fihinany e. Tsy samy teny. Satria mbola efa 80 taona pory tena, efa vita pory ny fiainantena, fa manino tena mbola mavita mamo malakombina an'le vavatena? Mody hoe ny saribakolony vazaha, misy ny saribakolony vazaha, ary reo ko amin'ny gouvernement rehetrarehetra reo saribakolony vazaha, fa tsy reo ihany fa reo fatikaranareo a, reo mirapatrie ny vola rehetrarehetra aty andafy, reo mahatonga Madagasikara cimetière, reo mahatonga Madagasikara tsy miakatra, reo fatikaranareo, satria reo any nouveau vazaha, reo no napetraka ny vazaha teo, ka reo a tsy maintsy mamerina vola nangalariny a depuis 1970. De manteneniko anareo hoe ho mafy ny aditsika, la patrie ou la mort. Nisy mantsy niteny anahy fianakaviako tao hoe enao a tsy maintsy mody aty tsony a, fa zao zao zao, de izy hoe za raha te hody any a te mody any, ary fantako tsara mihitsy hoe ina fandehako a, tsy maintsy hoe ampidirinao ao anaty prison a, et je sais déjà comment je vais faire quand je serai dans cette prison. Raha maty a de be de be ny olona hitsangana, ary raha maty a de ny olona ngeza, ny olona manan-karena, ny olona manam-panajana indrindra eran'ity tany ty a andeha andohalika eo amin'ny fasanako. Satria maninona? Satria olona manana conviction, satria za olona tsy nangalatra, satria za olona mahay mitsangana, satria za olona tia ny tanindrazako. De raha maty a de be ny génération future hiakatra eo am'izay, de rehefa ho hitanareo am'izay le génération future hiakatra eo hoe tsy manaiky tsony, de ah, vita zay ny butiko hoe misy fotoana hidinako any, ary tena hidinako any mihitsiny. Fa aza taitra hoe enao anina zao zao zao, ngasa moa miraharaha zay vavanao. Ny anahy ny zavatra fantako fotsiny hoe devoirako, asako tsy maintsy ataoko io a, manavotra ny tanindrazako, satria zay nefa efa ilaina nandritry ny firy taona zay. De tadidio ty, efa tonga eto ny kongona an'le Andry Rajoelina rehetrarehetra, de mody manao hahaha sy ny hohoho sy ny huhuhu, fa matoa izy tonga eto de tadidio koa ty, satria tsika matanjaka, satria ny aditsika tsy aditsika hoe tsisy dikany ohatrao, fa tena ady hoe ho mafy a, aresitsika ary ho azontsika io fanjakana io. Zay no aditsika amin'ny 2024. Boycott a toute stratégie rehetrarehetra azontsika ny fanjakana hamerenana amin'ny Malagasy, hamerenana ho amin'ny Malagasy ny fanjakany malagasy. Jereo tsara fa tsy nanao allocution le Macron ny félicité an'ny Vendratay iny. Tsy mbola nahita allocution nareo ny félicité an'le Vendratay iny a, satria c'est une élection, inona moa no tiako tenenina, à controverse, misy controverse be de be ao anatiny ao a, zay mahatonga antsisy miteny. De hitanareo am'izay fotsiny, zay fotsiny de efa misy, zay fotsiny de efa manondro anareo hoe io fa niozongozona ny eo io a, fa ny vahoaka koa efa tsy tian'io. Ny SADC niditra tany Madagasikara ane ka mendry le Ravatomanga vola be de be e, ha pepona fenoana vola ny malety mba tsy hitenenana e. Ny communauté internationale voavidim-bola pory daholo koa reny e. Aza mieritreritra nareo hoe anina fa matoa izy nakany de maka vola izy zay. Tout ça, toutes ces choses là, tsy maintsy miverina amin'ny Malagasy a ny vola nangalarina tao. Tsy maintsy miverina antsika Malagasy a ny tanitsika, ny arenantsika. Tsika tsy maintsy migérer an'io. Tsika tsy maintsy mamoaka marché local et national ho an'ny tanitsika. Zay manao DSP karana faty karanareo a, vitantsika ny manala an'ireo. Rehefa misy zavatra tsy mety ataon'ireo faty karanareo de aza avela mihitsiny. Faty gendarme pour eux de aza avela, ils ont pas la légitimité. Olona efa namony citoyen lambda ohatritsika zao, olona efa mahavita mangalatra ny scooter an'ny olona, ny olona efa manao kidnapping gendarme, de mbola heverinareo fa tsara mbola hoe ireo ve no hoe mpitandro filaminana? Izy no mampiditra ankizy ao amin'ny Madagasikara. Itsy raha ingérence totale ny ary ambony ary, tsy mahavita amin'ny tenin'ny gendarme ny hoe zavatra tsy mety atao io, atao tenisany io, satria izy koa manao ny ataony. Il n'est même pas figure d'autorité le clown iny, le DJ iny, il n'est même pas figure d'autorité. De rehefa tsy mahay maka an'izay autorité zay, efa tsy mahay mame ny asiny ny Malagasy, mame ny asiny fanjakana, mame asiny vahoaka, fa manao clientélisme amin'ny foza kely sy ny mpitondra mpisatroka koveta, de efa tadio zany clivage. Mahaiza misafidy aizy nareo aty amin'ny camp anay sa any amin'ny camp an'ireny, fa ny camp an'ireny de ikrosy, peu importe que ce soit, peu importe que ça va se passer comment, ah, tsy maintsy hoe mikorosy ny camp an'ireny. Là, ils sont au sommet, à l'apogée, mais chaque produit tsy maintsy manana déclin, de io a tsy maintsy ikorosy io. Ary rehefa manao zavatra anina, quand c'est fulgurant comme ça, la descente est beaucoup plus, la chute libre enjana be. Ce sont pas des gens ny tsy hoe olona hoe nanakarena hatramin'izay ne reny e. Ce sont pas des gens qui ont vécu dans le faste. Ce sont pas des descendants de gens qui connaissent ça. Donc aucune légitimité à rester là. Za tsy miteny hoe anina koa hoe zao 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 a, hoe tsy maintsy olona anina, fa ny tiako tenena fotsiny hoe tsy mahafantatra, miseho manambanimbany ao vahoaka nefa tsy mahafantatra ny mangidy amin'ny vahoaka. Ary reo a mondialiste reo, opportuniste reo a, parvenu reo. Ça donne envie de vomir. Jereo fotsiny le fomba fihetsika ane ianao ne, ianao samy manan-karena zany a, tsy voatery ianao hoe mampideradera ny marika anao hoe za manao marika tsara be sa ohatra zany. Tsy ohatra zany no fomba ny olona manan-karena. Le olona mihinan-tsy fihinana ny amaniny a, de mbo tafakatra kely de manapepony eo akaiky a, manao ohatra ireny comportement de parvenu. Donc fiera za a ny clôturentsika ny any atsika. Nisy zavatra sarotra, nisy zavatra nama, ny zavatra hitantsika fotsiny hoe mivoaka efa misy émergence d'une classe pensante qui ose parler. Efa manomboka mivoaka zany le classe pensante any, ny olona mieritreritra, masahy miteny, masahy mitsangana ary masahy masahy miady, masahy manao résistance. Donc inona moa zany ikala vola tiana Rapanarivo? Inona ny vavatena mangina ary makorelina, makorelina tanindrazany tena nga tena zao, nefa makorelina fantatra fa matoa tena miantsoantso pory ohatran'io, de tena efa mivaroboty zay zanaka mpanan-karena pory zay, tsy mba zay tsy nanome maniny pory ohatry tena ka nandeha mivato-bory nandehananay aty andafy aty. Fa ny anay a Air France an, taratasinay koa efa vazaha sady vazaha zay ny gasy mbola kely zay an. Donc aza manenjikenjika an'le olona tsy fanta-pory tena, fa tena mbola noho ny taborina vazaha vo nazo tonga pory teto, na tsy tonga pory ary fa mbola manome maniny pory any Madagasikara any, tsy mahazo vazaha pory ka la sarotra koveta aty, ale mandeha pory ary. Non mais ça se permet, lol. Miala eto tena kela vola tena miala pory mihitsy ankia olona tsisy ilana azy. Fa zay nefa ny teneniko anareo a, tsika ny asantsika efa enjana ahoana saka raha za tena vodindreny be a, tena ny vody tena makorelina, fa za hoafoafo ny alika ranomaso milay indrendrika la fano. Non mais c'est ça ny 1 franc comorien enonareo tsara efa 10 ariary,30. Tenareo comorianareo mantsy mitady hiverina, te hiverina ohatry ny Mayotte hoe département française, fa tadidio tsara fa ny jeunesse ny département française rehetrarehetra DOM-TOM hoe nazanahany vazaha de sarotra amindrareo miakatra. Aucune jeunesse. De la département du DOM-TOM jusqu'à maintenant zany, des départements et des tomes, des tomes et des tomes, des départements d'outre-mer et des territoires d'outre-mer, hoe manana place ambony zany. Asa atao amin'ny département de Haute-Seine fa tsy mendrareo place ambony reny, na de miasa be taky ninona ary na de mahay be taky ninona ary tsy avelan'ny zareo miakatra, fa reo fotsy reo ihany ny eo ambony eo. Sarotra amin-drareo any miakatra, de zay mahatonga andrareo any, hitanareo ny ao amin'ny bureau reny, de reny no masiaka be indrindra atao roke. Aza mieritreritra hoe ny avenirany reny tsara, fa tsy tsara ny avenirany. Aleo tsika indépendante ary tadio tsara fa raha tsika manana ny indépendance tsika kely zany hoe 2000 € par mois zany ny karama kely zany hoa, 2000 € zany par mois zany ny karama, na vola miverina amitsika. Haitsika mamerina ny fianarana, fanabeazana ho an'ny futur-atsika, ny ankizy, ny olona nanana décrochage scolaire satria tsy nahavita ny ray aman-dreny, de tsika maka an'io. Je vous dis, 4 ans, 4 ans de efa misy résultat io, rehefa haitsika mamerina anazy sy manodina an'io vola io ho an'ny tanindrazana. 4 ans. Sankara, il a fait 104 ans. Bandy tsy de nianatra be firy le ry, nianatra ihany le ry, fa il a fait 104 ans. Aza milatsaka be rano avy aty. Salut tante Elisa Keden, aritra ka mijery anao. Zay no allocution teneko aminareo androany. Boycotté rehefa manomboka miteny iny le président, ny filohan'ny koveta iny de le mpiloloha koveta rehetrarehetra reny de asa henoina rehefa manomboka aminao zavatra efa dikan'izany. C'est un cheminement zany. Manomboka tsy mihaino nareo, de manomboka tsy rarahinareo, de rehefa lasa tsisy dikany izy rehefa avy eo, lasa maivana aminareo na iny ary amy tonga eo amin'ny lohanareo eo, vitanareo manao maniny maniny an'iny, satria efa tsy asianareo considération intsony, mitsolopolopy. Tadidio tsara fa ny pouvoir nareo no nanome azy fa ny pouvoir afaka alainareo koa nareo. Tsika tsirairay aby manana an'io pouvoir io. Atao manemane mihitsy zay milay reveko tamin'ny cause tena ty. Tsika tsy manaiky hanina mihitsy ka, ary tsika hitsangana zany io. Lina del Sol na fotsiny Jesosy, ny Jiosy fotsy koa mahazo toerana ambony aty foana. De tadidio zay fa tsika tanitsika io, anjakantsika io. Tsy tanin'ny vazaha io, tsy tanin'ny karana io, tsy tanin'ny sinoa io, fa tanitsika io. Tsy tanin'ny kanadianina io, fa tanitsika io. Volamenatsika ny ao ny voa. Je t'aime aussi, tantely. Volamenatsika ny ao, ny arenatsika ny angalariny ao ny zareo. Aza mieritreritra mihitsy ny hoe reo nanankarena hoe par miracle, fa nanankarena nangalatra tao amin'ny tanitsika. Zay zany no resaka ataontsika androany. Ny aditsika ho lava be, ny atsika ho enjana be, fa tsika vita ary tsika hitsangana ary tsika tsy manaika rebirebe na iza na iza na iza. Faut être focus sur l'objectif. Objectif anankiray ihany atsika elan'le Andry Rajoelina amin'io pouvoir io sy ny acolyte-ny miaraka any, balayena amin'izay reo mpamadika tanindrazana rehetrarehetra reo fafana. Tsy ny sedisy ny avitan'io, fa tsika ny avitan'io. Tsika tsirairay avy any an-tokantrano no avitan'io. Ny résistance, ça commence par les boycotts, ça commence par ny tsy firaharahiana sy ny tsy fanajana an'le Andry Rajoelina, tsy firaharahiana sy tsy fanajana an'ireo mpitandrim-pilaminan'ireo, satria ireo efa tsy miraharaha antsika vahoaka malagasy. Tadidio tsara fa rehefa ny autorité zay no tsy mety tsony tsy la souveraineté revient au peuple. Zany ao anatin'ny constitution zany, et le peuple doit se révolter. Adiditsika no mitsangana, adiditsika no mamerina amy rétablir ny zavatra mahasoa atsika zay. Va bonne année, bonne santé, tahin'Andriamanitra, tahin'irasana, tahiny Zanahary, tahiny fanahy elo, tahiny fanany rano, tahiny fanany tany, tahiny fanian'ny afo. Tahiny fanany rivotra nareo a. Raha ohatra mbola tsy ana de za nanao édito ny La clé de la maîtrise iny anao tsikelikely a, c'est pas un master class a, fa ny zavatra hitako hoe ho mety amitsika tsirairay avy a, azotsika an'izay fananana antoka amy tenatsika zay, mino an-tenatsika zay a. De io clé de la maîtrise io na aloha ny tiako tenena hoe ny voalohany indrindra: si vous êtes dans l'adversité, vaquez l'art de la guerre. De afaka misy azo, misy tsy azo a, satria misy avita, misy tsy avita ny zavatra teneniko ao, sy misy tsy atakatra mihitsy hoe inona ny tena tsy ty tenenina. Mila préparation physique, mila préparation mentale, mila préparation be dia be zay vao mamaky an'iny boky iny, ary mila positionnement hafa. Tadidio tsara fa ohatra hoe ianao anatin'ny franc-maçon, raha ianao nitafiditra amin'ny franc-maçonnerie ohatra, de tadidio tsara fa misy palier any daholo io a, misy gradiny daholo. De tadidio fa ny grade 33 vao makobokobo an'io zavatra io, livre vakitsika io hoe Clé de la maîtrise io, sy vao mafy, vao manana hoe palpable amintrareo. Misy a de 10 taona, misy 15 taona, misy 30 taona, misy 20 taona tsy ho tafakatra amin'izay hoe grade 33 zay ao amin'ny ao anatin'ny franc-maçonnerie. Fa antsika tsy maintsy manao cours accéléré, satria ny tanitsika ny tsy maintsy alaintsika, de tsika tsy maintsy manana an'izay finiavana ny tanindrazana zay, manana an'izay fomba fitondrana zay hoe tsika no manjaka tanitsika io a. De mila mental matanjaka be, fa rehefa tsisy mental, tsy tafavoaka atsika. Zay no nahatonga nametraka. Je voulais pas mettre la clé de la maîtrise tout de suite ho an'ny olona, parce que apetraka eo tena misy atakatra, misy tsy atakatra, fa iny zany a ny ébauche. En plus a, ny éviteko anareo daholo rehetrarehetra, fa nataoko explication de texte fotsiny le izy amizay a. Misy zavatra hiditra, misy zavatra tsy hiditra, fa ho azonareo ny zavatra tian'le auteur pasena aminareo. Donc tadidio zay e, hoe mila préparation physique enjana be a, sy mental, sy mila situation tsara propice am'le zavatra zay ho tafiditra ao anatin'izy io, zay vao mahazo an'iny boky iny. Tsy ny loha rehetrarehetra zany no tafavoaka aminy a, mais j'espère qu'il y aura un, deux, trois peut-être personne hoe tafavoaka de ahitan'le zavatra tiako tenenina am'le izy. Azavao aloha fandry tsy franc-maçon a, fa ny terrain rehetra mila maîtrisena, la tactique et l'adversité doit être maîtrisée, tout à fait. Je suis pas de la franc-maçonnerie, hein. Je fais pas partie de la franc-maçonnerie non plus. Enfin, je sais qu'il y a des paliers, je sais qu'il y a ci, je sais qu'il y a ça. Za tao anaty politika de j'ai fréquenté beaucoup de francs-maçons. Donc fatapatako ihany hoe ahoana ny fandehan'ndrareo a. Ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe zavatra diabolika io, tsy zavatra diabolika ny ao ambadika ao koa. Fa resaka diso secret loatra ny andrareo, fa resaka fampianarana sy fanabeazana ny olona miditra ao. Ty koa miala koa ty le Jean Féline io a, nangataka vola 25 euros nataony tao anatin'ny anako taoko zanga banky tena ry lelenina, za tsy banky tena. Indray mahina pory fa tandrasana. Tena nangata-bola taty amiko taty ry votopory a, de ale dégage pory. Donc zay ny teneniko anareo hoe des organisations secrètes qui se considèrent comme des architectes du monde, sont des bâtisseurs. Ça a commencé au Royaume-Uni, je crois, ny franc-maçonnerie. Donc ny zareo a, olona mpanao tanareo le mpanao trano sy ny tariny reny ny tao voalohany indrindra, de rehefa hatreo de ny se développer, lasa manana mouvement karazany be dia be, humaniste, bla bla bla. De ny farany les 20 dernières années, c'était des humanistes, franc-maçon humaniste no teo zany. De ny ao a, de tsy zao miaraka amindry le Macron, ce sont des extrémistes azonareo. Donc. Miaraka amin'ny Rothschild. Ça, c'est ny feno karazany be dia be, feno obédience be dia be a, feno karazany be dia be ny franc-maçonnerie. Misy franc-maçonnerie vehivavy, misy franc-maçonnerie mixte, misy franc-maçonnerie lehilahy fotsiny. Feno karazany zany io. De zay no teneniko anareo hoe mahaiza. Nisy zavatra ny côté rehetra rehetra misy zavatra alaina foana, de misy zavatra tsara alaina, misy zavatra ratsy alaina. De ny zavatra tsara foana ny alaintsika, ampiasaintsika hampiakatra ny fomba fisainantsika, hampakatra sy hampatanjaka ny fomba fisainantsika. Zay zany a no lazako aminareo androany. Misy karazany io zany, misy karazany be dia be. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy elo, tahin'ny vazimba, tahin'ny fanahin'ny tany, tahin'ny fanahin'ny rano, tahin'ny fanahin'ny afo, tahin'ny fanahin'ny rivotra. Tahin'ny tenanareo tsirairay avy nareo hoa ry mpanjaka lahy sy mpanjaka vavy isany. Tanintsika io hoa, tsika no manjaka eo. Tsy ny vazaha, tsy ny karana, tsy ny étranger fa tsika no manjaka. Tadidio izay hoe tsika ihany ny afaka mamerina ny zo antsika. Tsika ihany no manana légitimité hamerina an'izay eo amin'ny tanintsika. Ary tsika ihany no mahavita an'io. Aza mieritreritra hoe ny SADC iny andeha hanampy anareo na ny communauté internationale, tsy raharahiany izany. Ny affaire interne en pays, affaire interne antsika. Dia anjarantsika no mandamina an'io. Tsika ve dia mbola manaiky ho rebireben'ireo? Non. Tsika mahavita an'io. Vitantsika io. Tsika vehivavy be dia be nefa mitsangana, ndraiky koa efa lehilahy be dia be nefa mitsangana. Je suis là pour vous servir. Zay fa bisous.